Tsikaritra tato ato fa miamitombo ary mahazo vana andresa kavarotra anilinina eo anivon'ireo tambazotra serasera maro samihafa. Betsaka amin'izy ireo anefa no tsy manara-dalàna izay miteraka fatiatoka ho an'ireo mpivarotra ara-dalàna. Mitondra fanadidiana makasika indrindra izay ny namana Jemy Maradaniel sy Tsiry Rakotarson. Mbola betsaka ny lalàna tokony amboarina amin'ny resaka varotra anilinina eto Madagasikara ahafahan'ireo mpivarotra fa indrindra ireo mpividy manana antoka amin'ny fividianana entana anilinina izay. Mbola betsaka amin'ireo mpivarotra anilinina koa nefa no tsy manara-dalàna raha ny eto amintsika. Betsaka marina le mampiasa ny tambazotra tseratsera amin'ny resaka varotra amin'izao fotoana izao ary ireo mpampiasa ny réseaux sociaux say ireo tena mpampiasa ny tambazotra tseratsera zany hoe le mpanao e-commerce professionnel en ligne zany a tena bahana andreto mpanao mpampiasa Facebook sy mpampiasa ny réseaux sociaux reto amin'ny la resaka faritra nefany a io mila fantarina ihany fa ny ny akabeazandreo mpanao faritra amin'ny alalan'ny tambazotra tseratsera dia manao ny asany tsy anatiny ara-dalàna dikan'izay a misy risika ho an'le olona mpividy entana sy amin'ny alalan'ny tambazotra tseratsera io ny entana mety vidiny indraindray a mety tsy mifanojo amin'ny zavatra tadiaviny ary indraindray mila ary azo iretiny hoe indraindray entana mety tsy fatam-piviana indraindray mety alatra no amidin'le olona ka ianao nytratra ao anatin'ilay izy satria ianao nividy an'ilay izy. Mba hahafahana mampiditra eo amin'ny sehatra ara-dalàna dia tokony amoraina ihany koa ny fahafahana mamorona orinasa. Izy angambany a dia tsara moraina ihany le fahafahan'le mpivarotra entana amin'ny alalan'ny tambazotra tseratsera na amin'ny alalan'ny internet tsara amoraina le fahafahany mamorona orinasa anatin'ny ara-dalàna satria amin'izay izy a mba hitako koa ary fantatra ho izy izy ary mana azo atokisana kokoa ny varotra mety ataony amin'ny tambazotra tseratsera amin'ny internet na tambazotra tseratsera io na internet no avy aty amin'ny site web zany na plateforme na e-commerce. No azavainy ity manam-pahaizana manokana momba ny commerce elektronika ity fa mbola tsy milamina ihany koa ny resaka fiskalite eo amin'izay sehatra izay. Mila politika fampirisiana ny fampidirana ny olona ho amin'ny sehatry ny ara-dalàna. Dia ny fanadidiana ihany koa tompo lasy tompo vavy no ametrahako ny veloma mandra-piona ho amin'ny manaraka indray isaorana betsaka ianao tany tokantrano tany nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Isaorana ihany koa ireo namana teknisianina niarana nomana ny vaovao sy ireo mpanagazety namana nanangona ny vaovao tamin'nyity androany ity. Manome fotoana indray tenako amin'ny manaraka veloma tompo 3x nanolotra ianao teo ny vaovao.